Malavolona ndoharany fotsy zazavavy telona olana lehilahy iray. Malavolona ndoharany fotsy tapaka na maimby sy maloto ny rano. Antananarivo renivohitra 9 sy 5 alina sy 5 hetsy ireo mpifidy voasoratra anarana. Alatsinainy fa 17 ny volana aprily taona 2022 manatitra ny araba tombo kilasy tombovavy tonga soa indray tao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao. Ampanajana sy ampitiavana no anasananao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Vaovao manodidina ny fividianana avy hatrany ankafatsika ny fiarana amin'ity alina ity. Nandeha nanamarina ny anarany teny amin'ny fokontany misy azy tetsy Faravohitra io maraina io ny Flou national ny Antoko-Tika Madagasikara marika ravalomanana sy ny fianakaviany. Nitondra fanentanana ihany koa any olom-pirenena anantona fokontany anamarina ny anarany. Jessica Miray sy Tairinen no mitatitra ny antsipiriany makasika izay. Ny fahafolo ny volana aprily taona ny farana vonjimaiky ny fisoratana anarana tao anaty listim-pifidianana isaky ny fokontany. Nanomboka teo apetaka isam-pokotany ny lisitra vonjimaiky ka ilaina ny fanamarinana ny anaran'ny olom-pirenena tsirairay avy. Isa nanao izay adidiny izay androany ny Flou national ny Tima sy ny fianakaviany teto Faravohitra. Nahitana diso ny mahakasika ny vadiny Flou Ravalomanana, diso ny daty nahaterahany. Sa manana le hata dia anao manamahana aty sady diso le hata dia diso le hata sy tonova raha ny rakoton'iray ny lalao avelo zay a tsy diso anao teraka tamin'ny 1963 taon-dravoany io nay milolo misadisonary tsy pianakely le izy zany atao misy adisonany le olona dia afindra atao amin'ity misy fanamariana kely a dia aveto ataoko amin'ny stylomena 3 mai mariako kely aloha fa ty zavatra ity zany dia manazava biato hoe fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy 2023 lisa vonjimaiky dia mahavonjimaiky an'lizy zay 20 andro any ty taratasy ty boky be ty no mijanona eto aminay dia enjehanay reto fenona dia amariny ohatr'izay hatrany hatrany izay misy diso. Ny fisoratana anarana nataony agent recenseur mihitsy ny diso raha araka ity sosy azo avy amin'izy ireo ity ka diso hatramin'ny voasoratra taty amin'ny fokontany. Izay indrindra no ilana ny fanamarinana ny anarana. Mety sy ho afaka hifidy mantsy ny olom-pirenena iray raha toka diso ny mikasika azy. Ohatra hoe ny anarany na ny daty nahaterahany. Tonga ty amin'ny fokontany misy anay zahay anamarina ny anarako dia anamarina reo le fisoratana le anarana satria hitanareo tsara fa nisy refonte total natao dia rehefa natao ny refonte ho hitatsika hoe sao dia nisy latsaka na nisy tsy tafiditra dia amarinina ohatra zany daholo ny voaka malagasy rehetra mananjo hifidy ny anarana satria tsy fantatra hoe avezana ny tsy fahatombanan'izy satria hoe refonte izy ty satria le araka ny resahan'ny lehibe mifokotany teo dia le hoe le talongy efa tsy izy tsony refa ty vaovao e. Nipetraka ho fitaratra hatrany ny filompanorana Antoko-Tima nitondra fanentanana ho an'ny olom-pirenena rehetra ihany koa ny tenany anamarina ny anarany isam-pokotany. Raha tsy atao anatin'ny listy mpifidianana ianareo ty zany sorata eo anatin'ny listy ny mpifidy ny anaranao fa raha tsy voasoratra anatin'ny listy mpifidy ny anaranao tsy afaka andatsabato ianao. Zay na tonga nanontany hoe ao anatin'le urne fafiry moa misy anay faharoa tsy afaka hilatsaka ho fidiny ianao na ho fidina ho filohan'ny fokotany zany na ho fidina ho député zany na fidina efa fidina tsy azo atao mihitsy tsy afaka ho tendrena mpiambana kory ianao amin'ny bureau palan-tsambato tsy afaka anaramaso ny fifidianana akory hoe mba anaramaso zay sady misy tsy mandeha tsy mahazo miditra ary tsy afaka anao fitarainana raha misy tsy fahatombanana ny nino tizy ny fifidianana noho izany dia zava-dehibe ny anaranao ho tafiditra anatin'ny listy mpifidy ary marina tsara dia ty le hoe aromaso ny listy mpifidy zay zany zao nanaramaso ty zany zao aromaso naranay maso
neny madama tsy nisy diso de arao maso ny fantikandra mety trangafa ao koa azonao zany tena fanaitanana tsy maintsy atao mivoaka malagasy rehetra fidy manera Madagasikara ty tsy nahitana diso kosa ny mikasika ny filoravalimanana sy ny zanany azo ataon'ny olona iray ny manamarina ny anarany sy ny fianakaviany raha misy ny tsy fahafahany ny manao sony ny fanamarinana kosa no tsy azony atao raha tamin'ny 7 volana aprily teo izany no ny farana amin'ny fisoratana anarana mbola manana 13 andro manomboka izao ny olom-pirenena anamarina ny anarany isa-pokotany fifidianana madio mangarary ary ekeny rehetra no tanjona ho an'ny fifidianana ho avy rehetra eto Madagasikara raha ny zava-misy anefa dia misy papaika maloto entina anasaziana ampahana olom-pirenena tsy azony maneho ny safidiny toy izay miseho eto andrenivohitra ny antsipirin'izay avetrany raha ny taremarika ofisialy avy amin'ny voamiera maleo tena misana ny fifidianana dia manodidina ny 995 sy 5 ny mpifidy voasoratra anarana anaty lisy mpifidianana nandritra ny fanavazana manontolo ny lisy mpifidianana ambany dia ambany io taremarika io satria mihoatra kely ny 5 montsy amin'ireo mpifidy eto Antananarivo renivohitra no voasoratra anaty lisy mpifidianana vaovao raha mita amin'ny taona 2024 manoloana izany moa dia nilaza ny zava-nisy any anivon'ny fokotany misy azy ireo solotena ny antokotiko i Madagasikara voamaly azy zao nitsidika teny Ambohida président raha voafatapatra raha hoe ty pro ravalo ty team dia efa tsy ao anaty liste misy olona ananana pofo mihitsy fa nameno ary mbola ny amin'ny sosy kiasika amin'ny famenonana azy ny fidirana anaty liste rehefa nizavaina nefa ny fotoana fokotany ary maro dia maro ny olom-pirenena te hisava satria vonisokatra izy maly dia efa feno ny birao mitangorona ny olona satria lina te hanova zao fiainana ratsy zao te hanova ny fiainana ho tsara satria tena mafy dia mafy na ny vidimbarina ny karoty ara président fa 5,000 ny kilao ka atao hoana moa ny iainana amin'izany tena mafy ny mianjaka amin'ny voaka malagasy zay mahatonga ny olona sarotiny dia hifidy hiditra ao anaty hisava ny anarana mampalahelo nefa raha olona 10 izy ny ao anatin'ny tokantrano roa izy ny sisa ny tafiditra ka inona no ataontsika président fa raha zao ny zavatra hitoy le eto amin'le tena anananao mpifidy PDP tapahany zareo mampatahotra anazy amin'ny dada dia hoe raha io rangaha io ny tonga eo dia betsaka ny asa omena ny vahoaka dia tsy afaka ambakaintsony satria tsy voarepirepontsony ny olona fetsifetsena badona ny vahoaka malagasy indrindra eny fokotany eny fa alaina ny korondrano atsinanana dia alaina ny karapanondron'olona dia atao photocopie dia tambazana hoe amena varinareo menaka vola takalon'iny dia momba n'le hoe favitrian'ny le mpisoratra anarana dia lazaina ny eto Antananarivo fa marefo le fisoratana anarana nefa izay mba maka renseignement ihany eny anivon'ny fokotany eny fa mamaly mihitsy ry zareo hoe tena mavitrika ny ety amintsika fa zay araky ny tenin'ny président teo hoe tratra ny tsindry tsy mahazo miteniteny zay zava-misy rehetra ao amin'ny fokotany manoloana izany dia manentana ny olom-pirenena rehetra ny flou national ny atokotiko i Madagasikara ho sahijoro efa misy papaikady misy hevitra tsy mazava tsara ambadika eo dia mandana dolo voaka malagasy andana dolo nareo mananjao hifidy tena verezin'ny olona zo nareo satria viteny izy anka ny anaranao tsy voasoratra ato anka nareo tsy aty diso antoko ny 5 taona ho avy ny Madagasikara sy ny malagasy ny fifidianana ho avy eo ka mila andrehitra andray andraikitra araka izay tandrefy fantatra misy tsindry zay atao aminareo mba hahatonga nareo manao an'izao fa ianareo sefo fokotany no tena tompona andraikitra voalohany indrindra amin'ny fahavoazana sy ny fijaliana ary fahorino mahazo voaka malagasy ary tsarovo tsara fa la ianareo maro voko mila mailo tsara tsika fa fomba rehetrarehetra zay azon'ireo anakanana dia anakanana dia raha ohatra hosakanany tsy afaka hifidy tsy afaka hirotsaka hofidina ary tsy afaka anara-maso na dia hiditra anatin'ny bureau de vote ary raha tsy vita ao anatin'ny liste ny mpifidy io zany zany manentana mivoaka malagasy manentana anareo indrindra nareo isika eto andrenivohitra Antananarivo
satria tena ambany de ambany mihitsy ny salanisa mifavitrean'ny olona misoratra anarana ambany de mino afa tsy ny olona mihitsy no tsy marisika fa misy fahadisoana sy fandinganana mihitsy dinganany rareo raha vao hoe tiako Madagasikara raha hoe tim na hoe pro ravalimanana de zao miantso anareo chef fokotany mba hisokatra tsara ohatran'ilay chef fokotany zay nalainay vao maraina teo. Ny farana Vonjimaika eny alatsinainy 10 aprily lasa teo ny fisoratana anarana anaty lisam-pifidianana. Nanomboka teo manana 20 andro ny olom-pirenena tsiraray avy anamarina ny anarany ao anaty lisam-pifidianana. Raha ho an'ny fokontany faravohitra manokana mazoto amin'ny fanamarinana ny anarany ny olom-pirenena araka ny tati-baovaony Jessica Miray eo amin'ny sary sy rindran-tsary Taizinaina. Efa mipetaka eto amin'ny fokontany ny fanentanana ny olona anamarina ny anarany ao anaty lisam-pifidianana. Efa misy ihany koa ny antsoantso nataon'ny mpiasan'ny fokontany mitety tanàna manentana ny olona. Mazoto amin'izany fanamarinana anarana izany olom-pirenena nanaovana efa nadiadiana androany. Efa nataon'ny olona rehetra hoe tokony anara-maso. Za isaky ny fifidianana ohatr'izao dia manara-maso foana mantsy fa taloha isatrano nanaovana azy. Dia tonga ny senia dia nataony isaky ny ty alphabetika ty dia ohatrany manahirana kokoa le alphabetika noho le isatrano satria raha isatrano le izy tonga dia hoe ianina tsy voasoratra raha anankiray fotsiny arana mijery ka zay no natonga hoe dia jereko any ny anarako dia ny anaran'ny vadiko dia mba ao aloha le izy dia mba nafinaritra aloha tamin'ity fa vita le zava mba tsisy diso koa. Ty zao zany manana zo ifidy dia anamarina ny anarako atany fokotany raha ao ny anarako natsao na dia mahazo an'ilay sosiny efa menseny ary satria efa betsaka zany ny olona miteny hoe tsy voasoratra ao na dia mahazo an'ilay sosiny ary zay no tena maharesy lasa za koa dia ampon'ny fokotany anatin'ilay CLR ireo dia zay ny antony mandresy lahatra miaraka amin'ireo namako reto anararoatra azao fotoana izao tsisy diso aloha zany ana. Nanamafy hatrany kosa nefa ny senifa ny fisoratana anarana isam-pokotany dia hitohy hatramin'ny 1 amin'ny 3 Mey izao. Ikatona amin'ny fomba ofisialy kosa ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidina ny refond total ny 10 ny volana jona ho avy izao. Ny lisitra eo araka izany no ampiasaina mandritra ny fifidianana ifandimby eto Madagasikara hatramin'ny 15 ny volana Mey 2024. Manodidina izay vaovao izay hatrany nabaribary ny lehibe ny distima Morondava ny tsy fahatomombana ny lisam-pifidianana nataon'ny seni ao amin'ny distrika karazana salanisa 3 samihafa no nivoaka ka mampiayay ireo mpifidy any an-toerana. Mitona izany aza ny fanentanana nataon'ny antokontsika Madagasikara ao Morondava ny amin'ny tokony hisoratana anarana anaty lisam-pifidianana ny fanaraha-maso ny anarana ary indrindra ny fandehanana mpifidy. Ravirazafimaina Simbola afa-tsara. Tsy mbola nitondra fanampanazavana mahakasika ny tsy fahatomombana ny lisam-pifidianana atao amin'ny distrika ny Morondava ny seni hatramin'izao. Tsy mitovy hevitra amin'ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana tany an-toerana nefa ireo tompony ndraiky. Le 7 avril tamin'ny radio fanasina nanao débat miaraka président fokotany seni sera zany hoe komity mpikarakara ny komity ny seni zany agnivon'ny faritsy ny teny reo hoe ngany district ny Morondava 62%. Zay ny taon'ny fisoratanara. Le 11 avril andro talata zoma le 7 talata le 11 namarana ny lista elektoraly zay toiky izy nataona isonia kiraikiraiky agnatin'ny fokotany 80% ato agnatin'ny district ny Morondava dia niteny koa ny sedy tamin'io hoe 150 isan-jato ro voasoratsy agnara agnatin'ny district ny Morondava 100 ngany commune urbaine ny Morondava 18 fokotany ho an'ny district ny Morondava 118 fokotany dia niteny ny sedy ho ao tamin'io 51%. Efa misy pourcentage hoe samby hafa ao rehefa tonga i président Dady Ravalomanana sy ny ekipany tariny nitarahiny tamin'izay tamin'ny lakamisy nagnafatsy ny avy agny amin'ny seni niteny koa seni nationaly ho an'ny district ny Morondava 56%. Ny fandefera indraiky fandefera ny fandefera fagnindroe ataon'olo sagnagna la mbo andefitsy fagnitelony sagnatria tsy ola-dalatsika mitsangana mialia. Mazava fa ny mpifidy tsirairay ihany no afaka hitondra fiovana ho an'ny Madagasikara ao anatin'ny 10 taona manaraka. Fanontaniana mipetraka kosa ny hoe
ny emotra sanandroso i Madagasikara nanomboka ny taona 20 no nakaty abetsika ireo fampandrosoana nentiny Flora Valomanana tamin'izany saingy rava tao anatin'ny fotoana vitsomonja ary tsy nety tafarina hatramin'ny androany Madagasikara. Interview. Firy nombinao tamin'ny 2008 mitondranina ody eo. Firy hanany zao. Nandrosa ny embotsika amin'izay fotoana zay. Namokatsy vary firy gony isaky fotoam-pambolia ia talohany 2008 nitondranina ody eo. Mamokatsy firy ia hanany zao. Ny embotsy va nandrositsika. Tamy fitondranina ody io. Nisy va tsy nisy ny dahalo magny mpitandro filamina mamono ny mpitandro filamina. Hanany zao manao akory. Ny embotsy zay samandroso. Mazava be fa vinononolo tsika nanomboky tamy 2009 nagnatiky. De zao ary antony nevietsika iabiaby eto noho ny fahatsapatsika fijalia ka Dada Valomanana raiky avao ro solution afaka magnafaka atsika tao. Tsy afaky iasa nefa Dada Valomanana la tsy hifilitsika iaby io. Pejiny raharam-pirenena mitana ny sainy maro amin'izao ny kabary nataony solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafily tany Antsiranana voalohany tany Isambava ny herinandro lasa teo. Mendrika fanavakavahana sy fiantsiana adipoky izany kabary izany nany hevitra mahakasika izay androany ny Front National natokontsika Madagasikara. Fanadiadiana. Ity angamba ny fitondranana ahitana skandale betsaka indrindra tao anatin'ny 80 taona izay. Mifandimba mihitsy ny olomboa fity sy ny olomboa tendry. Raha tsy miady an-trano dia manararaom-pahefana. Toy ny adiny solombavam-bahoaka sy ny gouvernora ny eo amin'ny faritry Tasy sy ny eo amin'ny faritry Bongolava. Ny fitaterana azo sarobidy misoratra amin'ny anaran'ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny boriboritany faharoa. Ny ady an-tsenana ataon'ny solombavam-bahoaka n'Antsiranana voalohany tamin'ny polisy munisipaly tany Antsiranana. Dia izao miteniteny foana izao indray ity solombavam-bahoaka ity tao Sambava. Manao kabary miendrika fanavakavahana sy fiantsiana adipoko. Midemissione hanareo! Midemissione hanareo regny! Izy koa fa tsy tia ty filoham-pirenena sy fitondragna tia anareo. Midemissione hanareo! Fa tsy hagny midradradratra mandeha manaratsy ny fitondragna izay hitatsika tsika tsy jambatsikila fa magnano ny fitondram-panjakana. Izy koa lehilahy zalahy midemissione anareo bakô nareo mitety tanàna jiaby ka okatsika mila mahilo atsika vahoaka ny sava tsy olo baka timotimo hagny zao andeha ivazavaza amitsika tohy tsy olo baka timotimo hagny zao andeha kadala atsika tohy ataoko amin'ny volon'andreo tsara beka hafa milavaka sofindreo Fady ary tsy azo resana ny mikasika fiaviana toy izany ho nambaran'ny Front National ny atoko tim toy ny fivavahana sy ny firazanana ihany. Andeha ho any avaratra dia jereko ny zava-misy aloha. Iny tsy ny zavatra henoko fotsiny iny fa zavatra tonga dia resako andreo hoe tsy azo resana amin'ny resaka fampelezan-kevitra na melona mandritra na oriana ny fandrangita anaty-poko na fiaviana na fivavahana na koa firazanana na fampiterana rena tsy azo atao zany na ao tokantrano raha tena fady satria samy manana ny safidy ny olona malalaka tsara. Efa betsaka ny fanehoan-kevitra taorian'ny kabary izay nataon'ny farany herinandro teo iny. Isan'izany ny antoko politika hiaraka isika izay nanameloka ny teny fiantsiana nataon'ny solombavam-bahoaka Joseline Maxime iny izay sady filoha-levitra ny antenimera amin'ny pirenena. Tsy mbola nainona teny kosa hatreto ny avy ao anivon'ny antenimera amin'ny pirenena sy ny tompona ndraiky mpanjakana. Fa nanameloka ny teny feno fiantsiana nataon'ny solombavam-bahoaka n'Antsiranana Joseline Maxime ihany koa ny filohan'ny antoko hiaraka isika ny jeneraly Camille Vital. Ravirazafy Mahena Simbola avatsara. Tokony andrasana fepetra ny fiantsiana adipoky sy fanelikiliana nivoaka ny faritra atsimo nataon'ny solombavam-bahoaka Joseline Maxime filoha-levitra ny antenimera-pirenena faritany Antsiranana ho ny jeneraly Camille Vital filohan'ny antoko hiaraka isika. Tokony fonapabe maso amin'ny vahoaka aty atsimo ny tenany raha ny fanazavana trany. Sahala amin'ny hoe voy adipoky izy
reny ve fomba fiteneny no sombavaoaka tsara fa olona avy any amin'ny any namaly azy itotarevan'olona tamiko teo ka tsy mety regny tsy mety ary ampaindrena no lafatsy ohatran'regny fanaovana za manko avy aty atsimo da fotoana tokoa ny tena mampalahelo le raha hoe mipetraran-tsimo agny nareo nga moa azy Madagasikara ty tsy raha ny Joseline Madagasikara hainy aho afaky miresaka amiko iny fakety tsy ataonako azy zany fa tsy ohatran'regny ny fomba fa tsy ohatran'regny zahay itikitiky zay nagnino zahay koa ny gasy na de taim-bazara ny tenako zao gasy ahoana zay no avy aty atsimo hoe kelikaloka petrara aminareo agny nareo miangavy raha misy fotoana mba anarena anazy sahala amin'ny sasany misy nanao tsy mety misy arany olona ndraiky tena efatra mbola fony amivoroaka amin'ny anaka manina mialatsiny tsy ampandroso ny firenena mihitsy ny tsy famelana malalaka ny antoko politika sasany anao ny asany tsy tokony nisy fanavakavana mihitsy na faritraiza na faritraiza no natanterahany antoko politika izany milovaina ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara ho ny mpandinika raharam-pirenena tafaresaka tamin'ny Zavandriamahefa sy Andry Rakotomalala. Tokony avela malalaka anao ny asan'ny antoko politika tsirairay azo sy adidy ary andraikitry ny antoko politika mantsy ny mampafantatra ny toedra raha misy eto amin'ny firenena. Mirona makany amin'ny zavatra fa ary vao maika mampiady ny samy malagasy anefa ny zava-misy ankehitriny raha ny fihetsika olona akaiky ny fitondrana ho ny mpandinika raharam-pirenena. Ilay asan'ny antoko politika mihitsy indraindray tsy fantatry ny olom-pirenena ka lasa mahatonga ny olom-pirenena andray vilana sy andray amin'izay mety andraisana anazy fotsiny fa tena tokony izay mihitsy afaka maneho hevitra na mavomavo na mangamanga na menamena na maitsomaitso na zay loko tiatsika teny iny dia tokony samy afaka aneho hevitra any amin'ny faritra tsirairay avy eto Madagasikara mba ho fantatry ny malagasy hoe ohatry ny ahoana ny hevitry ny antoko tsirairay, inona ny vinan'ilay antoko, inona ny zavatra arovany, inona ny zavatra vahaolana hoety manoloana ny fiainam-pirenena ary tena ady ataonay mpanao politika mihitsy indrindra fa izay tanora zandriny aty aoriana ny amin'ny hoe velao ny antoko hanao ny asany fa raha tsy zany dia rehefa eto foana ny fitantanana ny raharam-pirenena ary ataontsika efa tombony lehibe ho an'i Madagasikara mihitsy ny manana ny lalàna hoe loi sur l'opposition io fa ny mahagaga dia tsy mety tanteraka, tsy mety vita ny fampiarana anazy hatramin'izao. Tsy rehefa vanim-potoana ny fifidianana tahaka izao ihany afa mandava-taona no tokony hanatanteraka ny asany sahazazy ny antoko politika fa indrindra ny avy amin'ny fanohirana ho ihany ny fanazavana. Tsy sasatra ny vahiny fandarana miara-manonja mamerina ny tokony hisoratana anarana anaty listim-pifidianana ho an'ireo tsy mbola nahavita izany. Anamarina ny anarana eny amin'ny fokontany kosa ho an'ireo efa nisoratra anarana. Nilaza ny solombavam-bahoaka Andriarirandriambolaina fa tsy misy dikan'ireo raha tsy mifidy. Tsy misy anterana intsony ny vahoaka malagasy ho izy ankehitriny ka tokony ho mailo ary andinika an'izay filoham-pirenena vaovao indray. Maro ireo tsy miala amin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana hoy ny fandarana no izy manana traikefa mitarika nitondra fampandrosoana ary nijery ireo tantsapamboly sy ny sosialim-bahoaka. Eo amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray zazavavy 3, 12 taona, 13 taona ary 9 taona no niara-ny herisetra ranofy teny amin'ny fokontany Malavolina Andoharano fotsy. Raim-pianakaviana iray eo amin'ny manodidina ihany no mahavita manao izany asa ratsy izany. Miantso ny tompona andraikitra hijery akaiky ity tranga ity ireo mpiarahamonina eny an-toerana. Teny an-toerana nanangona ny vaovao ny Zavandriamahefa sy Andry Rakotomalala. Forseny tamin'ny voalohany aloha dia nambana ny antsy zany dia natahotra anazy hoe indraindray zany ho vonoiny dia nanaiky anazy dia mifaharoa manarakarak'izay ihany koa dia namosy koa izy dia izaho zany vao avy ery izy dia efa andeha hitsoaka dia voatazona ny tanako dia nefa ny tanako rehefa voatazony dia tsy naika folaka io tanako io dia nefa dia avy eo izy natabany teto amin'ny tany teto dia teo lolovo mivadivadiny teo dia ny fahatelondray zany natory teo am-pandriana amin'ny andro atandro dia zatra an'ilay isan'andro koa hoe tsy mety ny tranonay amin'ny atandro dia tsisy maninona dia avy eo nefa tsy napoiziko dia ohatran'ny hoe nasiany zavatra fampatoriana zany tsy hainoko an'ilay izy
dia aveo izy aveo a zany a efa lasa izy zay vao tonga saina sy natsiaro saina hoe ve za tato miboridana ohatran'izao ve zao nahazo anahy. Zazavavy kely 12 taona monja ity niresaka taminay androany ity. Intelona olona ny iray mpianakaviana iray miara-monina aminy ny tenany. Mipetraka amin'ny zokiny izy ary izy ireo matetika no tavela ao an-trano rehefa lasa miasa io zokiny io. Mandritra izany fotoana tsy mahaeo ny zokiny izany no tonga manao izany filandratsiny izany amin'ity zazavavy ity ilay iray mpianakaviana. Raha ny filazany manodidina dia bevoka ity zazavavy ity amin'izao fotoana izao noho ny herisetra ranofina azo azy. Ankoatra izay, ankizivavy iray hafa ihany koa no efa niara-ny herisetra ranofo nataony iray mpianakaviana io tamin'ny 7 taonany. Dadatoany ihany no nahavita nanolana azy. Mitantara ny zavanitranga ny renin'ilay zaza. Dia nisy fotoana amin'izay izy tao an-trano za manao raha iny dia nangitakitaka izy sady nitomany dia misy inao dia tena tsy nampoziko mihitsy zaho izy na olana dadatoa dia na olana ataona ahoana dia hoe nasorony koloko dia nazavainy teo ilay izy dia teo amin'izay vao tsy hitako amin'izay natao dia za moa tsy mahita tsy fantako izay atao satria za sy maro sahirakirana tsy hitako sady vadiny ravaviko izy dia tsy hitako amin'izay ny atao dia tsy sady za tsy fantako hoe izy hoaiza zany ny alehako sy ny tokony alehako dia nandeha taminay tao moa izy dia niaika izy dia tena niaika izy dia hoe inona zany ny tokony atao dia izy moa tsy miverina tao intsony sady tsy mba misy hoe mba hoe fombafomba hoe mba mandalo amina ihany mba miala tsinina ohatr'izany fa dia nadaboka ilay izy dia za tsy haninona fa velao Andriamanitra ho any amalo. Tsy izay ihany, efa saika hanosy mba ny iray mpianakaviana io ihany koa ity tovovavy kely iray ity izay vao 13 taona monja. Norebirebeny ary notambazany vola saingaingana tafatsoka. Na amin'ny vola efa-jato taona izy dia niteneny hoe ty ozy niteny gote andrifa za tsy maninona zany fa asoro ozy niteny Claude Ndry dia natahotra dia lasa nitsoaka nandeha mivoaka dia ozy niteny hoe tsy mahazo miteniteny amin'ny dadanareo sy mamanareo ozy niteny na amin'iza na amin'iza dia ozy niteny hoe mbola hiveriny eo aho ozy niteny raha pitso maraina amin'ny 7 dia natahotra dia lasa teon'io ihany dia nakany amin'ny bebeanay dia niteneniko tamin'ny bebeanay. Efa tsy azo le fierina intsony ny toetra ratsy ny iray mpianakaviana io ho ny ray aman-drenin'ireo zaza niara-ny herisetra ireo. Mbola vitany raharaham-pianakaviana ihany mantsy ny raharaha teo aloha. Dia nanaiky izy mifona tamin'ny ray aman-dreniko dia nanaiky ilay ray aman-dreniko hoe aza torina izy fa tsy naninona ny zanakitsika tamin'iny dia izy nefa tsy lamina tamin'iny fa mbola nanao ihany izy taty aoriana dia ny fitarainako izany hoe tsy mety ny fifonany sy fiangaviantsony fa aleo tonga dia alefa saziana mihitsy izy satria tsy mety ny ataony satria manimbana sain'ny ankizy na ohatr' lasa miorooro daholo ny ankizy kely manodidina. Ny ray feo ary miantso ny manam-pahefana mba handraina andraiky ny manoloana ity tranga ity mo ireo mpiray vodi-rindrina sy ireo mpiaramonina eo amin'ny manodidina. Manentana reo izahay ry mpitondra fanjakana sy ry mpitondra firenena mba araiso ny andraikitrareo amin'ity tanànanay ity fa tena simba ny ankizy madinika anay amin'izao fotoana izao bola be da be ny ankizikizy vavy kely na ny ankizikizy lahy eto amin'ity tanànanay ity ka dia mangataka izahay mba raiso andraikitra ity tanànanay ity. Raiso andraikitra zany izao fitarainana izao hoe misy olon-dratsy mpanolona zazatsy ampitoana eto aminay eto. Niezaka nitady ilay ray mpianakaviana voatonotona amin'ity raharaha ity moa izahay asaingy tsy teny antoerana ny tenany ary mbola mirihariany raha ny fanazavany ireo mponina eny amin'ny manodidina trany. Lafomba voafa tanteraka kosa indray tsy mihinam-bary telo isan'andro intsony ankamaroany malagasy vokatry ny tsy fahazakana vidim-bary eny an-tsena efa tsy zakany fa efa mividy ihany koa ny vidiny hena ary maro ny olona no tsy mihinana hena afa-tsy indray mandeha isan-kerinandro sisa saika miakabidy avokoa ireo entana rehetra fampiasa amin'ny andavanandro amin'izao fotoana izao. Onjalalaina Ranaivomanana sy Andry Rakotomalala. Efa tafakatra 400 ariary ny kapoaka ny vary eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Tokantrano maro vokatry izany no tsy mihinam-bary maraina intsony noho ny tsy fahazakana io vidim-bary io. Efa saika mampiana ny vararotsaka avokoa ny ankamaroan'ny olona ankehitriny. Sarotra ny fitsinjarana vola miditra ao an-tokantrano noho ny fidangana ny vidin'ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro. Tsy ny vary ihany no ahitana izay fiakaram-bidy izay tato anatin'ny herinandro maromaro fa ao ihany koa ny legioma. Efa tafakatra 5,000 ariary ny kilao ny tongolo madinika indrindra eny an-tsena, manodidina 3,000 ariary kosa ny kilao ny karaoty sy ny ovy. Vary zao lafo be mihitsy. Hoe tena zita hoe indraindray ary sakafo fotsiny ny azo mena mihitsy. Taloha zay mahandro roa kapoaka, roa sy tapany, nefa zao ray sy tapany, ray kapoaka raha.
ohatr'izay loaka moa zay dia efa tsy afaka amin'ny vidiny ny hena zao lafo be loaka ary reo ihany na vadibadika eo amin'ny maraina no hariva sy atoandro tena fiainana zany tena misarotra mihitsy an'izao an'ilay vidim-piainana azo miakatra daholo ny zava-zay rehetra tsy maintsy mihena kely ny arotsaka satria raha misy dimy mianaka raha efatsaka apoka mifandrotsaka tsy maintsy mihena raiky apoka izy amin'izay mihinana zany ohatsy anay moa sakafo maraina toe dite maraina anay tena fihinana hoe tsy dia mahandro vary nanombonomboka teo amin'ny telo taona nanomboromboka confinement zany tena hita tena ohatran'ny ratsy mihitsy sarotra be zao fiainana tena lafo ny fiainana amin'izao tongolo zao lasa fitarivo zay mpivarotra fitarivo nandraisana azy nosy be nio 700 sy arivo 200 sy 2 arivo be tena lafo ny fiainana zany zay telo mianaka anao dia tsy maintsy hoe raiky apoka narotsaka hoaninay telo mianaka satria tsy azo atao mitombo an'izay satria le vary lasa 200 sy arivo ny kapoka dia tsy maintsy hoe raiky apoka zany hoaninay telo satria zay mihinana vary indroa ao anatin'ny ray andro dia roa kapoka zany nataonay telo mianaka ampy efa najanona aloha ny maraina fa ny tandro sy ny hariva ihany sisy satria maraina efa tsy afaka manatombo hanina tsony ianao amin'ilay volamity zarara mihinan-kena ihany koa ny olona amin'izao indray mandeha isan-kerinandro sisa raha misy ny olona sasany no mahandro eny any atokantranony tato anatin'ny telo taona tena tsy zakatsony ny fiakaran'ny vidin'ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro ireo olom-pirenena nanaovana fanadihadiana mivangogo tanteraka ny fako erak'ireo dabapako manerana ny komina Antananarivo renivohitra singianina manoloana an'ireny eny amin'ny faritra indray sory sy ny manodidina andro maromaro no tsy tonga teny antoerana ny avy eo nivony SMA nak'ireo fako eny antoerana miaina anaty loto fofona maimbo ary tsy fahasalamana ireo mponina avokatry ny fivangongon'ny fako onjalalaina ranaivo manana sy andry rakoto malalatrandry naiza le dia misavovony amin'ny fako mantsina ny tanàna ho any aty andray soro dabapako iray ny tambarana fokotany telo mivangogo tanteraka ny fako eny amin'ity faritra ity herinandro teo eny tsy nisy fiara-pakafako tonga teny antoerana miaina tanteraka ao anatin'ny loto sy fako ary fofona maimbo mponina miaritra ny aretina vokatra ity fivangongon'ny fako ity fofona aloha tena enjakenjana mola izy koa misy kely petraikany amin'le tsena ihany koa le satria sakafo amidinay zao hoe ohatra marina hoe sakafo manta le izy zany fa rehefa mitoby be mifako dia somary misy kely ihany fetraika lalitra zao dia be da be inge zao nilan'io lalana io fa tsy nisy lalana tefa efa mba azo azy izy zao nareo tonga io mandroaka izy ndray andro 2 andro dia zay aloha ny fahasalamana moa mijaly mihitsy mijaly ny tontolo iainana masiso be tena masiso ery ary ianao mahegny fofony le fako dia miparitaka ary ny arabe dia efa ho tapaka amin'le fako aiza le tompona ndraikitra amin'le izy satria raha mifanarana tamin'ny voalohany tsy tokony izao ny zava-misy ny be ny tanàna efa nilaza tamin'ny taloha fa rehefa tsy afaka ny fako dia terany ataoko taniko sarotra nefa zany fa tokony le fandraisana ndraika sy fanatsam-pahatena noho ny tsiraray hoe aiza le tena fiahinan'le vahoaka fa sady miaina ao anaty loto le vahoaka no miaina ao anaty fahasahiranana ka asakasakitsika mpitondra fa dia anjarantsika mieritoeritra io zao tao anatin'ny herinandro zao kamio anankiroa ny nakafako teo dia tsisy hatramin'izao dia tsy fantatra hoe rovina indray vao mba hisy aky izy io na rovina tsy ny any amin'ny faritra indray sory ihany no ahitana fivangongon'ny fako toy izao anisan'izany eny Anosy be Anosy Patrana ary 67 hektara olana tsy mbola voavahan'ny fiadidiany tanàna Antananarivo renivohitra ny fanalana amin'ny fako manerana ny toerana maro andraikitry ny komina amin'ny alalan'ny SMA nefa ny manao izany iray amin'ireo toerana tena mijaly rano ny mponina etsy amin'ny fokotany Malavolona Andoharano fotsy efa andro maromaro izy ireo no fahirano tanteraka rehefa niverina ny rano dia rano maloto sy maimbo Zavandriamaifa sy Andry Rakoto Malala no mitatitra ny vaovao mitaraina noho ny fahatapahan-drano lavareny ny mponina etsy amin'ny fokotany Malavolona Andoharano fotsy efatrandro izay no tsy nisitraka rano araka ny tokony ho izy intsony ny mponina raha ny fitarainan'izy ireo dia tena mba mangataka ny tompona ndraiky hoe alefaso amin'izay le izy rehefa mandeha le izy amin'ny ray alina dia rano mainty be maimbo be mihitsy mandeha eo amin'ny adiny 2 eo ihany izay rano mainty be zay amin'ny ray alina
dia izy nefa niaka rano ity fa ho anay izay manana pampy zao mandefa an'izay nefa rano tsy azo sotroina ilay izy na isasana raha tsy mety fa tena rano maloto rano masisy no anay ary amin'ny ray maraina ve iza nivoaka amin'ny ray maraina mpamosavy mivoaka amin'izany dia hoaiza zany ireo vahoaka tsy manan-drano mivoaka amin'ny ray maraina ka izay zany mba angatahanay hoe avoay le rano fa tena fahory zao fiainanay zao raha mahita ohatr'izao ka noho izany dia mba mitarainy izay hoe mba le fahasotongany any tompony andraikitra zany ny ranonay ny rano ny tena fiainanay eto fa zay jiro moa iny mena io tsara tsy mena io tsara voatery mitady rano any an-toeran-kafa araka izany izy ireo avidina arivo ariary nefa ny ray bidon akoatra ny karama andreo mpatsaka rano zany 5000 zany zao ny angalana ny bidon anankiray dia ho an'izay tsy manana zany mitady vovo any alavitra nefa mivovo aty fa maloto daholo tsy vao izao no ny aina fahatapahan-drano vataka izao ireto mponina eto amin'ny fokontany mahalavolona ireto tsy misy miaino ny fitarainana manamafy ny antsony amin'ny tokony ijeren'ny tompona andraikitra izany olana izany araka izany izy ireo tsy mahita ny lalakombany intsony ny vahoaka malagasy ankehitriny vokatry ny fahasahiranana sy fahantrana iainana amin'izao avery fanahy-mbola velona ny olona ny mpitondra hetsan-kilany tsy manana vahaolana matipaika anafana ny firenena ao anatin'izao lavaka lalina misy eto izao azo atao tsara ny manafaka indray ny Madagasikara ho ny avy amin'ny fikambanana antso fanavotana kristianina raha manana ny mpiniavana handray andraikitra manoloana tsy fetezana misy eto amin'ny firenena ny tsiraray miainga avy amin'ny mpitondra onjalalaina ranaivo manana sy andry rakotomalala miaina anaty fahasahiranana ankehitriny ny firenena vokatry ny krizy nandalo sy mbola misy eto amin'izao fotoan'izao azo antainana ny sy ny fivoarana sy ny fampandrosoana eto Madagasikara raha samy manana fahavononana iavao makany amin'ny tsaratsara kokoa hatrany ny olom-pirenena tsirairay indrindra fa ny tompona andraiki-pahefana miainga avy any amin'ny ambony indrindra ka hatreny amin'ny vondrom-bahoaka hitsinjara-pahefana eny fotony sehatra maro no ilana fanavaozana sy fanatsarana eto anisan'izany ny fampianarana ny fanabeazana ny toe-karena ny fitantanana sy ny maro hafa mbola afaka avoaka ao anaty lavaka ihany ve ny firenena mbola afaka hositranona ihany ve ty aretina mahazo azy tia dia ny fahantrana sy ny tsirariny fa le izy zany afaka avoaka ao anaty lavaka ny firenena fa ny olana dia hoe le vahoaka tsy mahafantatra ny hoaisisy dia very izy dia afaka lalovin'ny olona fa Madagasikara zany hoarina amin'ny sambo anankiray any ampovoan'ny ranomasina be any fa tsy mahafantatra koa hoe hoaizy izy dia le motera indraindray maty satria feno krizy etsy roa miverimberina dia zay zany no ezahana zany miaraka amin'ny hery rehetra manerana Madagasikara ny hery velona rehetra amin'ny faniriana mba hiroso amin'izany fanavozana ny firenena izany tsika ny ay raha ampiasaitsika dia ao anatin'le sambo azonareo ao tsika mikaroka ahoana ny vahaolana minitsina iro satria anampivoan-dranomasina ianao iantehitra amin'izalava eo ianao ny fandraisana andraikitry ny tsirairay no ahafana manatratra ny tanjona dia ny anarenana indray any Madagasikara ny ompana tamin'izay fanarenana ny lafy ny fanabeazana izay indrindra ny loha hevitra ny andritry ny lohabary endasy no karakarain'ny fikambanana antso an'ny fiarahamonina kristianina androany Vaovao-ny finoana ny ara-niombavaka tamin'ireo mpino kristianina atao amin'ny FLM Betela Morondava ny filoha Marc Ravalomanana omaly atao amin'ny tafaliana tanteraka no nandraisan'ny pastora mpitondra filovana sy kristianasy tany antoerana Germaine Mejanary sy Mathieu Princy alahady voalohany taorian'ny Paska omaly mirakitra zava-tsarobidy ho an'ny fanorena mpinoa ny fisehon'ny tompo intelo tamin'ireo mpianany taorian'ny fitsanganan Jesosy io no lesona ny tsoaino nandritra ny toroteny jaona toko faraka amby-roapolo ny andininy voalohany ny faramandininy fa-720 ny olona nomena n'izany fiadalana izany dia olona omena fiainana izany no tika atao hoe fiadanana ho anareo manome fiainana ho an'ny mpianany Jesosy manome fifandraisana vaovao aminy indray Jesosy maloy ny fihavanany amin'ny mpianatra indray Jesosy eto ary fanomezana n'izany fifandraisana vaovao sy fihavanana vaovao amin'ny Jesosy izany manambara izany fa ny fijerena tsy fahatsapana dia finoana fa tena nitsangana tamin'ny maty tokoa ny tompo feno maolona azy feno mahandriamanitra azy fa sy tahaka n'Andriamanitra ny hafa izay angana sy matoatoa ka tsy azo iraisana intsony na ifandraisana intsony
fa ny tompo dia mbo afaka ny fanerasera tamin'ny mpianatra taoreny fisakanana tamin'ny maty niaraka ny momba avaka tamin'ireo mpino teto amin'ny FLM Betela Morondava ny filoha Marc Ravalomanana fifaliana no andraisan'ireo mpino teto azy tena taitra sady faly no ravo nandrenesana n'izany fa ray aman-dreny be mamangy sotra ray aman-dreny tena sotra le bevata tena bevata satria maro ny fiangonana eto Betela Morondava zafady ao ny FJKM izay misy atsika ao ny Ekara ao ny Anglikana ao ny sy ny zana mpiangona maro samihafa kanefa dia eto ny fisafidianareo makasitraka ray aman-dreny fa fifalana ho an'ny fiangonana eto Betela izao fahatongoavana sy famangina izay ataonareo anay izao ka dia hitanay ny tenenina zay zany fa tena fifaliana amin'izao famangina ataonareo izao io ny ray aman-drenitsika sy kristianina mamangy atsika dia elakely tanatsika fa misy mpamangy inty aho irao aho hoy ny filoha Marc Ravalomanana no mafisiny fa anampy amin'ny asa fanotarana ity fiangonana ity ny tenany elakerake tena faly tonga ty amin'ny zao aho ty tranon'Andriamanitra fiangonana dia fiangonan'Andriamanitra fa tsy fiangonan'olo tokany ty na fiangonantsika ary efa miditra amin'io varavarana io dia mitovy daholo tsika rehetra tsy izany mitondra kasikety telo efatra dimy zany fa kasikety ray ihany dia ame voninahitra n'Andriamanitra tena faly tonga ty aminareo ty zay ava nahita ohatra zao nareo nahita ataoko fotsiny ohatra ny fiangonana eny Ambohibao fiangonana FLM eny Ambohibao dia hatrany amin'ny fotony io hatrany amin'ny laingony niaranareo tamin'ny fiangonana tao ny any Karmalazy dia fiangonana ngedako petsaka aminareo mahita vao mahita an'ilay sotra hoe fedely dia zao dia fantatro tena fantatro tsara mihitsy ina tokony atao zay nanotaniko ny ray aman-dreny mpitandrina teo ny pastoro teo hoe manina no takon'ity zany zao le olona riarina ry dia tsy mahita izy fa midikidina izy mijery tsy afaka manao elakeraka izy satria tsy hita ka dia hoy aho hoe aleo aloha jerevantsika tsara fa ataontsika tsara ty tranon'Andriamanitra ty raha manana trano tsara dia ataontsika tsara ty fa aleo aloha dinihana tsara dia ny zavatra teto raha hoe tsy anaty tsy anao ty fa atsika noho izany tsy maintsy isy fampiarahana tsara miaraka amin'ny ray aman-dreny zay mitondra ny fiangonana eto miaraka ny birao fiangonana tany Antiliana zao dia manao an'ilay toby tsy mety vita ao zao misy toby be misy fiangonana be tsy mety vita ao Antiliana ao ty amin'ny faritra tily izy dia be da be ohatran'izay koa ny mbola hojerevana ny Fort Dauphin mahita tena malala mihitsy ina tokony atao sady malala mahay an'ity dia ahoana novantsika azy fa aloha tena mba hifanandrify tsara sy ny fanentana tsara amin'ny voninahitr'Andriamanitra novantsika ty tranon'Andriamanitra ty tokony ho tsara lavitra noho ny tranoko ty tranonareo vao tonga eto dia niresaka tan'olona akaiky koa hoe amboaritsika ty aloha dia diovintsika ty mba hadio tsara mendrika ny voninahitr'Andriamanitra ty trano ty dia ataontsika zay anadiovana azy dia rehefa tsika tsikelikely tonga trany afarany any tsika afarany dia miemitra tsikelikely efa vitaitsika ty fa matatra ao fa tsy maintsy vitatsika ty ninona aloha amin'ny maha alahady fahatelo azy dia nisy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo izay niraisany kristiana latabatra tamin'ny tompo eo amin'ny pejy finoana izay ihany mariana amin'ny taona ity ny jobily ny ray aman-dreny filohan'ny synode partant n'Antananarivo mivady eo amin'ny fiangonana FLM isy araka izany atsika maro ankalazana izany izay atao manerana ny synode partant n'Antananarivo misy ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety natao ny komity mpikarakarany atsika androany tetsy amin'ny FLM Ambatofinaki resika miray taisiniana jobily mpifaliana jobily mpakasitrahana entina isorana ny ray aman-dreny filohan'ny synode partant n'Antananarivo eto amin'ny fiangonana FLM ny pastora Jacques Audace Ratefiarivony mivady rehefa pastora nandritra ny 5 taona izay indrindra no antony nanamarena ny jobily izay hosokafana amin'ny fomba ofisialy ny 20 aprily ho avy zao amin'ny FLM Anosy be fampiraisana
ary hotohizana ny alahady 3 aprily amin'ny FLM Ambatovinaky. Satria efa fomba fiainana zany ary fomba fiasana zany karazana valibabena ho an'ireo ray aman-dreny izay naharitra tamin'ny asa fanompoana teo amin'ny fiangonana nandritry ny taona maro. Ary manaraka an'izany dia ny soratra masina koa dia mampianatra fa tsarovy ny ray aman-dreny izay nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo ka noho izany dia manatanteraka an'izany jobily mpifaliana sy fankasitrahana ny ray aman-dreny zany ny fiangonana loteranina rehetra atao amin'ny synodam-paritany Antananarivo. Maro ny esikana mariana ity jobily mpakasitrahana ity izay ho atao manerana synodam-paritany Antananarivo. Dia ny 30 alahady 30 avril ho avy zao no hanatanterahana voalohany fanokafana an'izany jobily zany eto amin'ny FLM Ambatovinaky amin'ny 7 ora ary aorianan'izany fitaom-pivavahana izany dia hisy moa ny fiaraha-mifaly fa ny ivon'ny jobily dia ho tanterahana ny 3 septambra ary ny toerana dia ho Akadinondry Sakay ary zany moa dia mifanandrify indrindra amin'ny isa-taona izay isa-taonan'ny synodam-paritany tanterahana amin'ity taona ity. Ny hamaranana ny jobily dia ny 14 janoary ary ny toerana dia ao amin'ny fiangonana FLM Fanantenana 17 hektara. Teny fanevana ho safidina tamin'ity jobily ity ny hoe idiran'i Jehova amin'ny foko rehetra. Salamo 120 ny andininy voalohany. Farany amin'ny maresaka iraisam-pirenena sivily 7 farafakely no namony aindy ary 570 naratra vokatry ny ady ao Soudan. Miantso ny fampitsarana ny ady faranjaingana lehibe ny ireo diplomasia amerikana sy britanika izay mivory any Japon amin'ny fionambe ny G7. Ravirazafimaina sy mbola havatsara. Vondrona paramilitaire sy miaramila no miady ao Soudan nanomboka ny sabotsy teo. Ny fanesin'ny tivitra na an-tanan-dehibe azy izay nahatonga fahafatesana sivily maro toy ny Darfur any faritra andrefana. Manodidina an'izany ireo namony ainy ary sivily mibetsaka raha nitatry ny sendika misahana amin'ny fahasalamana. Fitaovam-piadiana mahery vaika no ampiasain'ny andany sy ny ankilany. Samy nanaiky ny fangatan'ny firenena mikambana izy ireo ny anokafana lalana ho an'ny fanampiana nandritra ny adiny 3 omaly atoandro. Tsy nitsahatra na izany aiza ny fifandonana ary nitombo isa minitra ireo naratra. Manay nefa ny OMS fa tsy ho ampy ny tahirana rà ao amina hôpitaly misy asivy ao Soudan ankoatra ireo fitaovana fitsaboana hafa. Tanàna maro ihany koa no tsy misy jiro sy rano ny toerana hatramin'izao. Miantso ny fampitsarana ny ady farazaingana lehibe ireo diplomasia amerikana sy britanika noho izany izy ireo izay mivory any Japon amin'ny fionambe ny G7. Tapitra ny fampalalam-baovao tomboky lasy tongovavy mankasitraka fenanao nanaraka izany hatramin'ny farany toy ny mahazatra ny fandarana ona marina Global News norahinao vetrany aorian'izao fampalalam-baovao izao aorian'izay kosa ny fandarana dinika izay arahinao isaky ny alatsinainy base secrète izay kosa no lohateny horonan-tsary indray miseho atolotry ny fahitalavitry ny animbiasanao amin'ity alina ity ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa tomboky lasy tongovavy ho amin'ny rahampitsy indray veloma tompoko.